Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 30 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy voalohany volana mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hahazo vahana ny varatra azy ato anatin'ny 3 andro ho avy. Tombanana hikorontana araka izany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano aterak'izany. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho 3 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsinanana. Mety hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa morontsiraka atsimo. Anio, talata 29 aprily hatramin'ny rahampitso alarobia 30 aprily ny eo anelanelan'i Androka sy Taolagnaro. Anio talata 29 aprily hatramin'ny zoma faharoa ny volana mey kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro. Tombanana hitatra miandalana hatrany amin'ny morontsirak'i Maroantsetra izany manomboka ny alarobia 30 aprily hariva. Manjifa fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Androka sy Mahanoro. Fampitandremana miloko mavo kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Maroantsetra. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, mety ho betsaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Mpitapolo. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana miandalana izany ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adiny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, fandrahoana mitsitokotoko, mety hanorana tandrifindrahona ny alina amin'ny morontsiraka Iboeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina adiny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny alina, manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Hiovaova mitsoka ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona adiny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra.